Izay ny amin'iny vao iny, fa niteraka resabe tato ato ilay hoe fandoavana hetra ho amin'ny fananana hetra, eny fa na dia ny alika ompiana ao an-trano aza. Anisan'ny mampiteraka fanontaniana koa ny mikasika indrindra ireo fasana etsy Anjanahary amin'izao fotoana izao. Ndeha ho arahantsika ny sary. Nandeha ny resaka fa dia asian'ny kaominina Antananarivo Renivohitra hetra ihany koa ny fasana etsy Anjanahary. Nitondra fanazavana anefa ny eo anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra fa tsy mbola ao anatin'ny vina aloha izany hatreto. Ary nanambara koa moa ny tompon'andraikitra fa hatreto aloha dia tsy nanome fahazoan-dalana hangana fasana eo amin'io toerana io intsony ihany koa ny tanànan'Antananarivo. Ny toeran'Anjanahary dia ny kaominina Iromenina no mitantana an'io ary tsy manome toerana vaovao intsony fa misy mutation mety ho Ataonao io ohatra hoe nanana atao izy dia mba miala izy dia mba soloina manaraka ilay tsy fantatra dia dinihina araka izay fa tsy misy fanomezan-toerana vaovao intsony satria efa feno ny toerana e. Anisan'ny vangoan-draharaha imasoan'ny tanàn'Antananarivo ihany koa amin'izao fotoana izao ny fanajariana io fasana etsy Anjanahary io. Tsy maintsy hojerena tokoa mantsy ny mety ho fanorenana tsy manara-dalàna ao anatin'io toerana io.